Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sy zanabolana ho an'ny androany dia maina tanteraka ny andro amin'ny ankapobeny, saika manerana ny nosy. Ny varatra aza malefaka moa no hamaritra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy. Tsy ho maro toerana kosa amin'ny ankapobeny ny apaka amin'iny ilany afovoany andrefan'ny nosy iny. Hitatra miandalana aty amin'ny atitany avaratra andrefana sy ny afovoantany moa izay ho an'ny andron'ny alakamisy. Ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na somary ho lalovandrahona ny ilany avaratra atsinanana, ny afovoany atsinanana ary atsimo atsinanan'ny nosy iny, tahaka izay koa ny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Ny ambiny moa dia hibalika ny masoandro ny tapany maraina. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety hisy ny oran-tandrifindrahona vitsy any atitan'ny Melaky, faritra Bongolava ary ny ilany andrefan'ny Vakinakaratra. Toy izay koa ny tandrifindrahona vitsy manodidina ny atsimo atsinanana, manodidina Analalava sy Nosy Be. Mety hisy moa ny orana miatoato any faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo iny. Ny ambiny moa dia hijanona ho maina hatrany. Ny maripana ho vinavina ho an'ny andron'ny rahampitso 13 ka hatramin'ny 28 degré ny maripana ho an'ny afovoantany, 29 ka hatramin'ny 31 kosa ny maripana ambony ho an'ny ilany atsinanana iny, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 32 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 38 degré ny maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny alakamisy kosa indray dia andrahona mety hanorana malefaka ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy iny. Mety hisy ny orana tandrifindrahona vitsy ny atitan'ny Melaky sy manodidina ny distrikan'ny Miandrivazo ny vao maraina. Ny tolakandro kosa indray dia hisy ny orana tandrifindrahona manodidina ny Nosy Be, ny atitany avaratra andrefana, afovoany andrefana, ny afovoantany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Raha ny ambiny moa dia hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy 13 ka hatramin'ny 29 degré ny maripana ho an'ny afovoantany, 29 ka hatramin'ny 32 kosa ny ilany atsinanana, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 33 degré ny maripana ho an'iny ilany andrefana iny. Manodidina ny 37 degré moa ny maripana ho an'ny Maevatanàna. Ny andron'ny zoma kosa indray ny tapany maraina dia saika ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny takariva kosa indray dia andrahona mety hanorana malefaka ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy iny. Hisy ny orana tandrifindrahona araha-kotroka ny atitany avaratra andrefana, ny afovoantany ary ny tapany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Ny ambiny kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma manodidina ny 13 degré ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany, 24 ka hatramin'ny 26 ny maripana ambony, manodidina ny 29 ka hatramin'ny 31 ny maripana ho an'ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 37 degré ny maripana ambony ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha izay ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy dia tsara ny mampatsiahy antsika fa efa nivoaka ny tetiandrom-pambolena mahakasika ny vary, katsaka, ny tsaramaso, ny voanjo ary koa ny apemba, izay tetiandrom-pambolena mifanaraka amin'ny vinany rotsakorana 2025 2026. Ho antsika izay te hisitraka izany moa dia afaka mandefa mailaka amin'ny comrp.meteomadagascar@gmail.com na koa mitsidika ny tranokalan'ny Météo Madagascar izay www.meteomadagascar.mg. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.